Taranja Muay Thai efa mahazavana tanteraka eto amintsika ity taranja ity. Isan'ny loharana mikarakara izany Stefana izay fantatra kalaza teo amin'ity taranja ity, mitondra fanazavana mikasika indrindra izany Muay Thai izany Stefana. Eny, namana dia ambi folo andro katroka mihitsy zao ny fanomananay, fanomanantena ary efa ambony daholo zany zao raha ara-moraly, raha ara-teknika ny atleta malagasy amin'ny 13 desambra io. Sakareo mpikatroka kickboxing avokoa manao an'ilay izy a, efa misy zany fandaminana? Eny, misy dia misy tokoa ny fandaminana amin'ny atleta kickboxing sy ny Muay Thai a, zany hoe ireo mpikatroka voalazanao zay ao amin'ny kickboxing ihany mamenomeno ny laharanao satria disiplina tsy mifankalavitra io ary nisy ihany ny fifanarahana sy fifampiresahana amin'izareo teknisianna sy tokony andraikitra ny federasiona amin'izay atleta manao an'io Muay Thai io zay. Mety anahoana ny tokonaina fampanantenana omena ny vahoaka malagasy? Ny menan'ny vahoakantsika malagasy zany dia treto dia tena mamometoky izay fa miantsara indrindra amin'ny atleta malagasy sery satria tsisoviana amintsika daholo ny atleta ao rasta ry voary gaela ny zako sy ry alfa ary mamino sy manantena nareo mahazo mino nareo amin'ny ady indray mitoraka io fa Muay Thai professionnel zany io tsy misy protèze TBA tsy misy kasika fa jusqu'à gant fotsiny amin'io miaraka ny kodikody. Mba misy hoe enoeno ihany ohatra ny ahoana ny fanomanana renione? Dieno dieno mihitsy ny fanomanana renione ary ohatrany anahiko zao a amin'ny fantatra zareo hoe za mana tokontaka eran-tany amin'io taranja io dia efa intelo sa inefatra ny adversairako ny ova ary manoma tena faritra zareo fa tena vonina hiaro ny voninahiny koa izy fa tsy raha tia Madagasikara fotsiny.